Tsy diso anjara ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny Noely ny zaza malagasy efa manana ny solotenany eto Madagasikara dadabe Noely dia misy hatrany ny hetsika natao hanomezana fahafaham-po ireo kilonga malagasy iaina toy ny zanaky ny olona rehetra ankalaza ary ihany koa ao anatin'izany fetin'ny Noely izany. Mikasika ny sekretairan'ny dadabe Noely eto Madagasikara dia famporisiana indrindra ny ankizy hanoratra mivantana ho an'ny dadabe Noely amin'ny alalan'ny valopy tokotelo izay vidiana any amin'ny birao amin'ny paositra rehetra misy azy io 500 ariary ny sarany. Tsy manoratra amin'ny taratasy hafa ny ankizy fa avy hatrany dia eo ambony valopy tokotelo io no manoratra dia afaka manisy sary izy mampiaingo an'ilay taratasy izy. Ny tsy azo adino fotsiny dia ny anaran'ny ankizy, ny taona, ny adresy mazava ary ny numéro téléphone ny ray aman-dreny. Dia rehefa manoratra ny ankizy alefa amin'ny paositra ilay izy rehefa feno. Dia rehefa manoratra amin'izay ny ankizy dia tonga aty amin'ny birao ny sekretairan'ny dadabe Noely. Dia aty misy ny antsoina hoe Mamie Noël. Ireo Mamie Noël ireo no mamaly ny taratasy tsirairay avy. Nizaniza izany manoratra ho an'ny dadabe Noely dia mahazo valiny taratasy. Fa amin'ireo taratasy rehetrarehetra ireo kosa dia ireo Mamie Noël ireo no ataontsika hoe misafidy ny taratasy mampihetsi-po indrindra na ny taratasy tsara indrindra, tsara tarehy indrindra, ary rehefa mahazo ny fanekena avy amin'ny dadabe Noely dia tena ho tanterahana ny etaeta sy ny faniriany ny ankizy. Ka ny amporosiako anareo ankizy ataovy mazava tsara ao anatin'ny taratasy, tantarao inona ny fahendrena nataonareo, inona ny zavatra miavaka nataonareo, dia zavatra tsara izany zavatra soa. Dia amin'izay dadabe Noely resy lahatra mihitsiny dia ho alefa ilay kilalao tena irianareo iny. Izay ny famporisiana tiako atao ho an'ny ankizy rehetra. Ilay izy moa araka ny voalazako tsy miferana mihitsy ny taona. Fa na olon-dehibe ary fito amby fitopolo taona ary afaka manoratra ho an'ny dadabe Noely. Rehefa mahay mandresy lahatra dia mahazo fanomezana soa sy mahafinaritra. Mariako ihany koa fa ny taratasy dia afaka soratana na amin'ny teny gasy, na amin'ny teny frantsay, na amin'ny teny anglisy tiany ankizy, mahazo valiny arak'izay foana izy amin'izany. Tsaratsara aloha raha ohatra ka tonga alohan'ny 23 Desambra ny taratasy rehetra satria ho alefany amin'ny dadabe Noely any Laponia, any Norvège, any amin'ny pôle Nord ireo taratasy rehetrarehetra ireo. Araka ny efa nampanantenaina atao atsara mihitsiny izay fiangan'ny taratasy mandra-patongany mandra-pandraisany dadabe Noely anazy. Tiako mampafantatra anareo aloha fa ny sekretairan'ny Père Noël dia mifandray mivantana amin'ny Père Noël any Laponia amin'ny alalan'ny Skype sy ny internet. Ka rehefa misy ny taratasy izay voatsongain'ireo Mamie Noël ireo dia mihera amin'ny Père Noël izay, mihera amin'ny dadabe Noël izay hoe ekena ve ilay taratasy noheverina fa tsara indrindra na miavaka indrindra na mampihetsi-po indrindra. Dia rehefa manaiky dadabe Noël dia ho hitanareo ny toany.